Nono, fahasalamana? Tsara fa misaotra. Misaotra indrindra mamaly fanontaniana, interview zany noho ny mifalicroissance.com. Donc ianao moa fa fanta-daza ny eto Madagasikara na any Madagasikara na eto Frantsa zany. Mba afaka fintininao ve ny parcours-nao azafady, fa ataontsika valy amin'anana, ny parcours-nao amin'ny lafy mozika? Azo définisevana ve anao en tant que hoe musicien de jazz sa diso ako? Hoe ny musicien de jazz efa taty aoriana, c'est-à-dire à partir de 1983 no nanomboka nanao, nianatra nitendry jazz zany. Mais avant, c'était plutôt de la variété, hein. Voilà. Afaka fintininao ve ny parcours-nao nandritra izay taona maromaro lasa zay, ohatra hoe alohan'ny nahatongavanao teto Frantsa ohatra? Ben, j'ai toujours joué et fait de la musique, hein, quand j'étais jeune. Donc ça commençait au lycée Galliéni, hein, dans les clubs UNESCO, on avait monté ça. Donc ça nous permettait de jouer un peu une fois dans l'année. Quand j'étais en, quoi, en troisième, je crois. Ça a commencé là. De avy eo ako nisy le 72 mai, 1972, la 13 mai, hein. Tsy fantako fa nandray pensilihazo de nanoratra. C'est là que j'ai commencé à écrire, voilà. Puis après, donc rehefa jerena le izy a, tsy mety mandroso le mozika fa atao manao sur place fotsiny zay, andeha hianatra. Donc en 83, je suis venu en France. T'as fait l'école conservatoire, des choses comme ça, je crois. Oui, mais j'ai commencé d'abord par une école privée. Ça s'appelait l'EMRA, sur Lyon. J'ai fait 2 ans et puis j'ai passé le concours pour entrer au conservatoire, section jazz, quoi, à Villeurbanne. Voilà. Ok. Justement, nipetraka naharitra tany Lyon anao, t'es sur Paris maintenant depuis combien de temps déjà? Depuis presque un an là. Ouais. Donc io ny araky asa raha fanta hitany raha fa hoe nilaza anao amonokatra école satria ny Lors de ton dernier concert il y a 2 ans, tu m'avais parlé hoe hanokatra école na musique. Voilà. Aiza ho aiza zao le projet? Ka le izy efa mandroso mandroso, tsy mbola nahita local. Donc je donne mes cours atao trano. Ah, donc manana mpianatra vitsivitsy a, manomboka efa manomboka mianatra zany. Ino moa tena spécialité anao? Bon, on te connaît en tant que saxophoniste, Voilà, fa angamba ino avy ny domaine où te donne des enseignements, on va dire, des cours? Voilà. Alors donc je donne des cours de saxophone fa manao ino moa, théorie le musique, donc la théorie de l'improvisation, hein, et l'harmonie, hein, c'est iraisan'ny instrument tsirairay avy, hein, les règles sont les mêmes. Na guitare io na clavier na Voilà, exactement. Donc am'ireo ankizy reo le maka cours amiko reo, misy guitariste, misy clavier, misy bassiste. Donc le ny zahatra nangatahako fotsiny a, mba olona efa mitendry a, mba te se perfectionner zany dans les guitares et les saxophone na ohatran'izany. Ouais, mais même le saxophone afaka manomboka au tout début, fa les claviers sy les guitares, raha ny olona rehefa mitendry any no raisiko hatram'izao aloha e. Ok, donc raha fintinina zany aloha, mbola tsy manome cours na ataontsika hoe débutant ianao? Non, débutant en saxophone, oui, hein, mais tiako a raha ohatra ka efa olona mitendry a, mba ahazoana mampita le tsy haiko miteny azy. Karazana hoe échange. Connaissance, voilà. Connaissance, échange na connaissance. Voilà. Ok, donc mety hitady local zany ianao un jour hoe ahafahana Raha ohatra mahita ve raha fa raisiko an-tanana, voilà. De efa lancé zany ny appel aloha sao de misy manana local ho proposena ny. Voilà. Non, misy événement important ihany koa, mikarakara concert ianao amin'ny 3 décembre zao. Aiza moa le toerana aloha déjà? Le Requiem ny anaran'le salle any Comble-la-Ville. Ny tiako hosoritana angamba hoe am'ty indray mitoraka ty a, za no manasa ndreo olona mpankafy ahy. Ah, parce que zavatra hatram'izay zany, raha ny fijeriko an'le olona mankafy ahy, fianakaviako, fianakaviabe. Donc. Amin'io andro io ny ohatran'ny karazana fivoriam-pianakaviana zany. Za manana fitiavana, izy manana fitiavana, atolotra ifanomezana. Fampizarana zany. Zay. Izy avy ny musicien manaraka anao amin'io concert io? Musicien manaraka, le musicien miara-mitendry amiko hatramin'izay ihany. Azo tononina ny anarany, tsy maninona. Donc Henri amy guitare, Léon basse, Yad piano, clavier zany, i Lalaina batterie. Raha tsy diso, rehefa vita le concert, misy ataontsika hoe alim-pandihizana le izy? Oui, alors. Mazavazavao kely amin'ny mpiaino. Vita ny concert, avy le za zavatra ndresantsika sy Ralph teo, anao échange koa miaraka amin'ny mpankafy zany hoe miresadresaka tsotsotra e, ohatra antsika sy Ralph miresaky zao, misy zavatra ohatra tiany Ralph anontaniana hoe asa ity inona ny antony nandroatanao azy, na hoe tamy fotoana inona nahatonga ny zao zavatra zao, voilà. Mazava. Mahazo manontany zay tiany anontany, zay manitikitika ny sainy ka tsy hitany valiny, voilà. Misy fifanakalozana zany entre anao en tant qu'artiste sy zay olona tia sy mpanaraka anao. Zay. Zay. Raha ohatra misy fanontaniana manitikitika ny eritreriny, vonona ny hamaly azy. Bon, verimberina moa le fanontaniana. De avy eo, oui. Ah, alefao. Avy eo zany misy an'le alim-pandihizana. Alim-pandihizana. Donc en fait jusqu'à l'aube le izy, fa tsy hoe vita le concert de samy miparitaka. Voilà, oui. Ok. Voilà. Donc le pub moa efa ho affiché-ntsika amy Croissance ihany, fa rappelez ihany le tanàna, aiza le tanàna? Ao amin'ny Comble-la-Ville, donc les salles, ny anaran'le salle Le Requiem. Le Requiem, voilà, et ny adresse exacte, c'est 1 rue Gaspard Monge, donc Comble-la-Ville. Ah, miverina kely amin'ny noanao musicien, inona ny tena thème irainao amin'ny zay hira composé-nao zany? Fitiavana ve sa misy zavatra hafa ihany koa? Ny fitiavana, raha tsisy ny fitiavana, tsisy ny fiainana, hein. Je parle de la vie, je parle de la mort, je parle de l'inégalité, je parle des inégalités, on va dire, et puis je parle aussi des injustices, quoi. Hors caméra tsika teo ny resaka kely fohifohy mikasika ny inona moa ny marqué anao izy anao nalasana ny dadabe anao. Tu peux en parler un peu? Oui, mbola kely aho tam'zany, c'était mon premier contact avec la mort, quoi. Et ça m'a vraiment touché et après j'ai perdu ma tante et c'est là que j'ai écrit une chanson, parce que rehefa tena jerena le fiainana, tsisy dikany le fiainana, donc tsy tokony izy ahoana re zany e, tokony ho avalona any daholo ny disadisa rehetrarehetra, fa fitiavana no tokony ho chef be ty fiainana ty. C'est tellement court, on se rend compte qu'il y en a plein de choses, hein, qu'on a raté, qu'on a oublié, qu'on n'a pas pu faire parce que l'amour est arrivé un peu trop tôt, quoi. Voilà. Miverina kely am'le concert am'le 3 décembre ako manana, bon, on connaît déjà tes tubes, hein, fa misy hira vaovao ve atolotrao koa ny mpankafy anao? Oui, isaky manao concert raha ohatra ka misy fotoana, tsy maintsy misy hira tsirairay vaovao mbola tsy nisy nare zany, voilà, vraiment des nouvelles compositions. Azontsika resahana ihany koa ve je crois que tu es en train de préparer un album? Oui. Ouais, je suis en train de préparer un album, le quatrième, qui est dur parce que il y a deux gros soucis. Un, je suis jamais satisfait. D'accord, tu es un perfectionniste? Bon, je préfère, j'aime pas le mot, mais Ah bon. Voilà. C'est pas une honte, hein, d'être perfectionniste. Oui. Et deux, je suis tout seul. Ah, Donc, je mets en place mes chansons vraiment tout seul. Comme tu le vois là. Ok, mais de toute façon, tu nous tiendras au courant quand l'album sera prêt. Ok, ouais. Voilà. Je m'en prépare, hein. Et d'ailleurs, on fera un autre concert. Ah oui, pour le lancement de l'album. Pour le, voilà, la promotion de l'album. Mais en tout cas, ce que je voulais dire pour le concert, du coup, la scène, le concert 3 décembre, c'est un peu mon cadeau de Noël. Ah. Voilà. Tsy nisy daty afa-tsy 3 décembre, mais ça va être mon petit cadeau de Noël ho an'ny olona mpankafy. Donc ça va être Noël avant l'heure. Voilà. Non, c'est donc, on va dire, c'est fête de l'amour. D'accord, donc misaotra anao be dehibe nandray mifaliCroissance.com. Za misaotra ny mifaliCroissance.com. Voilà, sao de misy teny farany ampitainao mba hatongavan'ny olona am'le concert? Est-ce que t'as un mot, je sais pas, un message spécial pour les fans? Un message spécial, je les attends de pied ferme, avec un cœur gros comme ça. Et puis, il y a peut-être un truc, il faut être à l'heure. Essayer d'être à l'heure, on va commencer à 21h pile. Ok. Tsy asiana fotoan-gasy zany amin'io nanao? Non. Ok za. Hatramin'izay efa hatrany Antananarivo ny concert anao tsy nisy. Rehefa lera de lera. Lera de lera, voilà. Ok. On va essayer de faire comme ça, hein, amy 9 zany hoe misoratra any anaty anany hoe amy 8 sasany fa. Le temps la mise en place et tout ça zany ataontsika eo amy 9. Voilà. Ok, za koa zany de mba mampirisika an'zay visiteur ny mifaliCroissance.com anatrika ny concert Nono, tongava maro. Misaotra tompoko, misaotra anao.